Mofonaina isan'andro, atolotry ny Mpitandrina RAKOTONAVALONA Maholy. Faly miarabantsika revako malala tratra ity Alakamisy 7 ny volana aogositra ity ny Mofonaina voalahatra ho antsika anio dia boky Agay mpaminany Agay toko 2 faharoapolo ka hatramin'ny 7 fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga fandrony tamin'ny Agay ny tenin'i Jehova tamin'ny andro 4 na hoe lazao amin'ny Zerubabela governoran'i Joda hoe ampiroroiko ny lanitra sy ny tany dia ahohoko ny seza fiandrianan'ny fanjakana ary hofoanako ny heran'ny fanjakan'ny firenena ary ahohoko ny kalesiny sy ny taingina eo aminy ary samy holavo ny sabatry ny namany avy ny soavazy sy ny mpitangina azy. Amin'izany andro zany ho Jehova tompony maro dia ho raisiko ianao ry Zerubabela mpanompoka zanaky Sealtiela ho Jehova ka ataoko toy ny fanombohaka sehnao fa efa nifidy ianao aho ho Jehova tompony maro. Ray masonao ny masinana ny fahamarinana tenao ny fahamarinana. Amen. Taverina avy any amin'ny fahababoana ry havako ny zanak'Israely amin'ny ity boky Agay ity. Ary avy amin'izany afatra nampitondrana Agay zany no hoentina mampaherenao ny 20 manao hoe hataoko toy ny fanombohaka sehnao fa efa nifidy ianao aho ho Jehova. Ataoko toy ny fanombohaka sehnao fa efa nifidy ianao aho ho Jehova. Ny boky Agay dia mpaminany kely moa zany satria manify ny bokiny dia natao hoe mpaminany kely izy. Fa tsy misaraka ny boky Agay sy ny boky Zakaria satria vanim-potoana iray ihany no azo lazaina ho namina an'iny reo mpaminany anankiroa reo mifanakaiky. Izay tamin'ny andron'ny Agay dia redressement na fanarenana ny fiainam-pirenena, fanarenana ny fiainam-pinoana. Rehefa miverina avy any amin'ny fahababoana ny zanak'Israely dia zavatra roa ny lahara-pahamehana. Ny voalohana dia famerenana amin'ny laoniny ny fivavahana sy ny finoana an'Andriamanitra. Ny fivavahana amin'Andriamanitra marina. Ary ny faharoa dia ny fanarenana ny firenena amin'ny lafin'ny fandrarana, amin'ny lafin'ny fitantanana raharaham-panjakana, fametrahana amin'ny toerana tokony isy azy indray ny antsoina hoe fanjakana. Tsy mora koa zany hoe fanarenana zany satria firenena babo nandritry ny 70 taona. Dia naniraka mpaminany Andriamanitra mazava ho azy ao anatin'izany fanarenana zany dia misy repère tsy maintsy ilaina satria samy tsy maintsy heritreritra zay heverina ho mety avokoa ny tsirairay rehefa ao anatin'izany antsoina hoe fanarenana zany ilay fisaritsaina hoe 70 taona babo inona no ho atao maika samy manana zay eritreretiny ho maika daholo ny olona rehefa miteny hoe manarina. Fa misy kosa no tsy maintsy mari-dalana ilaina hoe reto ny lahara-pahamehana, reto ny maika, reto ny zava-dehibe, reto ny tsy maintsy atomboka ary izay toe-javatra iray tsy mora akory ny mametraka an'izay. Zay no tonga n'Andriamanitra naniraka mpaminany ny tsilo lalana tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe zao no anarenanareo azy, zao no hitondranareo ny antsoina hoe fanarenana. Ny voalohany tsy maintsy amin'ny lafin'ny ara-pinoana aloha ny voalohany, ny lafin'ny moral, ny lafin'ny finoana, ny toe-tsaina, zay no ny voalohany. Alohan'izay mety ho anambaranareo ny infrastructure anareo, ny fotodrafitrasanareo dia zao lahara-pahamehana aloha, ny lafin'ny ara-panahy, lay maha-olona aloha, lay maha-olombelona, tsy lay olombelona vatana loatra ary fa lay olombelona fanahy, lay olombelona saina, zay ny voalohany indrindra lahara-pahamehana zay raha teo ny testamenta taloha. Toy ny mifanakaiky amin'izay mety ho fomba fijerintsika hoe ny fanahy aloha ny maha-olona, ny fanahy satria ny fanahy no mifandray amin'Andriamanitra, ny fanahy koa lay toetra mifandray amin'ny olona samy olona. Noho zany dia teo amin'ny testamenta taloha dia lahara-pahamehana mihitsy lay mifanarenana moa zany avy any amin'ny fahababoana ny tempoly, ny fivavahana, ny fanajana ny lalàna sy ny fivavahana novana tamin'ireo razany zanak'Israely tamin'ny Mosesy, tamin'ny Abrahama. Fa ny faharoa dia ny lafin'ny fandrarana tsika teo
manahoana ny hoe zany hoe fanjakana zany, manahoana ny fandriam-palemanao an-tanàna, natsangana ny manda, nalamina ny fananantany, nalamina ny fintsinjarana ny isa-poko rehetra satria mazava ho azy zava-dehibe ny isam-pianakaviana tao amin'ny jiosy ny fizarana raha sy adidy aman'andraikitra de miainga amin'ny isam-pianakaviana, ny talenta, ny fahaiza-manao zavatra dia miainga amin'ny isam-pianakaviana, misy ny fianakaviana mpanao tao zavatra, misy ny fianakaviana mpivarotra, misy ny fianakaviana mpandrarasy ny sisa rehetra dia tsy maintsy miainga tam'zany fandaminana ny isam-pianakaviana zany ny fanarenana ray firenena. Ao amin'ny boky hitantsika ao amin'ny boky ny Ezra sy Nehemia de mitanisa tsara an'izay ary izy roa lahy raha teo dia samy nanana andraikiny na i Nehemia gouvernoura na Ezra zay mpisorona. Ary dia amin'ny ity boky ny Agay ity ary de ao anatin' zany fanarenana izany mihitsy ny zanak'Israely ary satria ho tsika teo anatin'le fanarenana samy manana ny laharam-pahamehany de nanana ny laharam-pahamehana hafa ny vahoaka satria adino ny laharam-pahamehana napetrak'Andriamanitra de ny hoe ataovy zava-dehibe ny fiainam-panahy, ataovy zava-dehibe ny fitiavanamana. Fa tao anatin' zany fanarenana zany dia satria mafy lay fanarenana, mila ho kivy mihitsy aza, mila iraviravy tanana satria mafy be lay fanamboarana, ny be dehibe ny olona tsy nakasitraka ny fivirenan'ny jiosy avy any amin'ny fahababona, ny samaritana sy ny namana hitantsika nanao zay tsy ampijoro an'ilay firenena Israely. Mafy be koa le fanarenana tao anatiny satria samy olona te hiaro ny tompontsony. Ao amin'ny Agay mpaminany misy tenin'ny Agay manao hoe every ny lalanareo fa nareo de mitahiry ao anaty arona loka ka zay angononareo de ho very fotsiny ihany raha ohatra ka tsy misaina zay ho an'Andriamanitra nareo, raha tsy misaina zay ara-panahy nareo, raha tsy misaina zay maha olombelona nareo de zao tsy mahatahiry niny very fotsiny zay ho arinareo zay ikelezanareo aina satria nanao laharam-pahamehana ny amin'ny nofony ny am'izay mety havelona azy ny olona tao amin'ny boky ny Agay mpaminany. Dia atao anatin' zany fanarenana zany no nisy gouvernoura anankiray antsoina hoe Zorobabela zay niara-niasa tamina mpisorona anankiray antao hoe Josoa. Izy roa lahy zany ny tompo marika tamin'ny fitarihana zanak'Israely ao anatin'ny fanarena-pirenena. Dia ndray mpisorona Josoa ary ndray gouvernoura Zorobabela. De ito Andriamanitra ny teny manokana ho an'ny Zorobabela manao hoe zao no izy ery Zorobabela, tonga ny andro ampiroroko ny lanitra sy ny tany de ahoko ny seza fiandrianan'ny fanjakana fa izao kosa ianao de ataoko tombo-kase fa efa nividy anao. Ina dika teny hoe tombo-kase? Ohatra hoe Zorobabela dia gouvernoura tsy Josoa akory ny tenenan'ny tompon'izany eto, tsy Josoa mpisorona satria ndreo mantsy mieritreritry Zorobabela manao hoe ny asako nge zange mpanao politika zange mpanao politika tsy Josoa ny mpitondra fivavahana, izy no an'Andriamanitra, fa zange mpanao politika tsotra fotsiny, mpandraraha tsy misy idiran'Andriamanitra mihitsy am'zay zavatra tokony ataoko fa zao no izy Josoa mpitondra an'Andriamanitra ny fivavahana de Josoa mpitondra vavahana dia raharahan'ny Josoa zany. Dia zay natonga ny tompo nitodika aminao tamin'ny Zorobabela manao hoe tandreminao tsara Zorobabela fa ianao no nofidiko, za no nifidy anao, ianao zay mpitondra fanjakana, ianao zay gouvernoura de ianao manana didy ianao, manana adidy ianao eo anatrehako. Araka ndresantsika tamin'ny Mofonaina Andriamaka manao hoe ny fifidianana dia mitaky adidy. Ny fifidianan'Andriamanitra ny ataotsika hoe hotsika Andriamaka manao hoe ny élection dia mitaky adidy aman'andraikitra ary dia eto Andriamanitra ny fidy an'i Zorobabela de nampahery azy manao hoe ataoko tombo-kase ianao. Ny teny hoe tombo-kase ao amin'ny teny Hébreu ao amin'ny testamenta taloha dia misy anankiroa, ny anankiray de nataony hoe tabata. Ny tabata dia eny azo atao hoe peratra ihany izy indraindray azo atao koa izy hoe tombo-kase. Fa ny ampiasainy eto amin'ny boky ny Agay eto de sovitame, nataony hoe sovitame dia karazan-drazana peratra ihany na ko anio na ko so be dehibe na azo ilazana azy amin'ny teny frantsay fa ny teny malagasy de tokana ihany lazany azy tombo-kase ianao.
Inona teny hoe tombo-kase aralay sovitam, inona ataony hoe tombo-kase. Farafahakeliny de reto zavatra telo reto zany raha miteny an'izay Zorobabela Andriamanitra manao hoe ataoko tombo-kase ianao. Voalohany indrindra de izao milaza fahefana ny tombo-kase, autorité, milaza fahefana. Tamin'ny Atsinanana zany tany amin'ny faritra Atsinanana iny atao Atsinanana zao tontolo zao, ataovy hoe iny amin'ny Moyen-Orient iny sy ny manodidina rehetra dia ny tombo-kase de karazana fitomboka mazava ho azy. Ny sovitam zany dia fitomboka ahafantarana ilay olona manam-pahefana anankiray. Mety ho mpanjaka io, na mety ho ny solon-tenan'ny mpanjaka io, na mety ho gouvernour io, na mety ho commande io sy ny tahaka zany dia misy tombo-kase zay eny an-tanan'le olona zay nomena zany kase zany ihany. Fahefana zany izy eny. Raha ohatra ka eny amin'ny iny kase iny na iny sovitam iny iny fanomboha-kase iny de zao toy malina nomen'lay mpanjaka na nomen'lay mpitondra na nomen'lay lehibe fahefana izy. Dia ny fifidianan'Andriamanitra dia midika fahefana. Rehefa nifidy atsika kristianan'Andriamanitra, nifidy atsika mpino Andriamanitra, de misy fahefana nomen'Andriamanitra atsika. Hitatsika mihitsy zany eo amin'ny tenin'i Jesosy manao hoe efa nomeko anareo ny fahefana handresy ny hery rehetra ananan'ny fahavalo. Jesosy dia efa nanome fahefana, ary io tsy hoe vondron'olona vitsy ihany hoe ny mpitandrina ihany, diakona, ny mpiandry, katekista, zany ihany no omen'Andriamanitra fahefana. Fa hoy Jesosy azo zao famantarana zao no omena na anaraka na hita eo amin'izay mino hamoaka ty amin'ny anarako izy. Zay mino eo ry havako. Tsika moa namaritra hoe natsoina hoe zay mino dia ny mpitandrina ny katekista reny tsy edika-hevitra na ny mpiandry tsy editsika hevitra zany. Fa izao arabaky teny de izao toy izao ny famantarana no zay omen'Andriamanitra mihitsy ny mpino rehetra. Tena nomen'Andriamanitra zany fahefana zany ny mpino rehetra. Tsisy heviny raha ohatra ka ny hoe ny mpitandrina ihany na ny katekista ihany na ny mpiandry ihany no nomen'Andriamanitra fahefana moka de minina anasitrana. Tsisy heviny azo fijalian'i Kristy satria de miverina ao amin'ny testamenta taloha ihany ka de manjary sokajin'olona vitsivitsy ihany no afaka anana zany fahefana zany. Fa ny antony nahafatesany zao tamin'ny azo fijaliana sy ny tsakana tamaty ho anao so atsika de zao mba hananatsika rehetra ilay fahefana androka ny asan'ny maizina, fahefana andresy ny asan'ny maizina, fahefana andresy ny ratsy rehetra, fahefana ho vavolombelon'Andriamanitra. Vavolombelona fitiavan'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy. No zany de izao eto zany Andriamanitra raha miteny amin'ny Zorobabela manao hoe ataoko fanomboha-kase anao de zao hanome anao fahefana. Fahefana inona moa ny amin'ity Zorobabela ity? Satria ny zavatra nitranga de zao isy korotana be mihitsy hitranga. Hoy ny tompo tamin'ny Zorobabela eo amin'izao tontolo zao, isy zavatra hitranga amin'ny lafiny ara-politika, amin'ny lafiny ara-ekônomika, amin'ny lafiny ara-tsosialy, isy zavatra hitranga ozy agay. Ary de ao anatiny zany fitrangan-javatra hitranga zany amin'ny hoavy de izao ianao zay hovidiko de omeko fahefana. Omeko fahefana zany hoe omeko fahazavan-tsaina ianao, omeko fahendrena ianao, mba hahafahanao mitondra tena sy hahafahanao mitondra ny firenena na ahafahanao mitondra ny hafa. Le afaka malala ny fifidianan'Andriamanitra de fanomezan'Andriamanitra fahefana atsika. Ho atsika ao anatin'ny korotana na ao anatin'ny lafin-javatra maro samihafa de zao hiavaka ny manana an'Andriamanitra sy ny tsy manana an'Andriamanitra. Hiavaka Zorobabela. Zany hoe Zorobabela zany na ny mpino io de hiavaka ao anatin'izay mety hoe zavatra hitranga amin'ny hoavy. Fa ny faharoa de zao ny dikany teny hoe sovitam koa na ny tombo-kase de milaza voninahitra, honneur, milaza haja mamboninahitra. Raha ohatra ka eo zany Andriamanitra miteny Zorobabela manao hoe hitanao fa ho aorindrinao de zao na zay matanjaka indrindra raha hidaraboka, izay mirehare de hidaraboka, hofoanako ny herin'ny fanjakan'ny firenena, ahoko ny kalesiny, ary holavon'ny sabatra namany avy ny mpitaingina ny soavaly enjera. Zany hoe asehon'ny tompo amin'ny Zorobabela manao hoe ho hitanao fa ny zavatra zay heverin'ny olona ho mafy indrindra aza de tsy mafy, na zay mihevitra ho matanjaka indrindra ary de tsy hatanjaka ao arinao,
fa izao ao anatin'izany faharavana izany dia asehoko anao fa za no nifidy anao dia asehoko anao ny voninahitro apetrako eny aminao ny voninahitro lay hoe tombo-kase de hotsika hoe mety hoperatra le izy taka hitatsika tsara ny tenin'lay ao amin'ny filazantsara masaraky ny lioka lay zanaka adala rehefa niverina avy any amin'ny fahadalàna izy ka mibebaka de noraisiny rainy de izy nrainy ny tana manao hoe asoperatra ny tanany iny le peratra iny sovy tamina zany hoe verina aminy niaja mamboninahitra rehefa nibebaka izy dia hoy ny rainy manao hoe manaova fety asa ampiakanjoy azy ny akanjo tsara indrindra de zao avereno amin'ny peratra avereno aminy lay tombo-kase lay sovy tamina mba ioeny aminy ray le izy ka na io mety ho peratra mety ho rojo koa io mety zavatra fa tsy misaraka am'le olona ny menana lay tombo-kase io am'izay fotoan'izay dia lasa olona manana haja mamboninahitra izy satria lay haja mamboninahitra lay mpanjaka na manatra lay haja mamboninahitra lay tompony lay haja mamboninahitra lay komandy no eny aminy eny de manjary mipetraka ho azy ao anatin'ny fiarahamonina ny maha izy azy tsy ny fahefana ihany fa izao ny haja mamboninahitra de eo zany Andriamanitra mampahiran'ny Zorobabela manao hoe rehefa nifidy anao de zao rakofako ny voninahitra anao ny olona enjera ny olona ho lava zao tontolo zao lava zao ny voninahitra kosa ho eo aminao fa ny fahatelo rehefa ko malala raha miteny koa nefa manao hoe sovy-tamina hoe tombo-kase eo amiko ianao de zao milaza koa ny tombo-kase ny sovy-tamina ny tabatiko aloha manao an'izay ihany dia milaza hoe milaza appartenance inona ny dikan'izany milaza hoe fiombonana na firaisana am'lay tompon'lay ilay fahefana zany lay tombo-kase milaza hoe tsy olo-kafa ianao tsy vahiny ianao fa manana ny mahay ianao anao ary zany mahay ianao anao zany de zao miankina sy misy mifamatotra am'lay maniraka anao lay manana lay mitondra manome anao ny tombo-kase iny eto zany a lay mpanompon'Andriamanitra tsona hoe Zorobabela dia fantatr'Andriamanitra izy dikany ataoko tombo-kase anao de zao ato amiko ianao zanako ianao misy ianao tsy hoe misy fotsiny fa tena misy eo ambany fahasoavako rehefa ko malala zany tenin'Andriamanitra tamin'ny Zorobabela zany de tenin'Andriamanitra aminao tenin'Andriamanitra amin'ny kristianina rehetra tombo-kase eo ampelantanan'Andriamanitra ianao ary ny soratro Paoly de manazava manao hoe inona moa lay tombo-kase de Paoly manazava manao hoe ny fanahy masin'Andriamanitra no tombo-kase ao anatintsika ny fanahy masin'Andriamanitra no mahatonga antsika manana fahefana ary rehefa ao anatintsika ny fanan'Andriamanitra de manome antsika fahendrena fahazavan-tsaina fahamasinana de mipetraka lay fahefan'Andriamanitra manjary ao anatintsika ny fahefan'Andriamanitra satria vita tombo-kasentsika ho Paoly de zao manana ny fahefan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy fa ny faharoa de zao pino ianao vita batisa nandray fanasan'ny tompo de ny fanahin'Andriamanitra ny tombo-kase ho anao de zao petraka eo aminao ny voninahitr'Andriamanitra miariary eo aminao ny voninahitr'Andriamanitra ny fahamasinan'Andriamanitra manjary fahamasinanao manjary fahamasinan'ny pino manjary fahamasinan'ny fiangonana lay sovy-tamina ao amin'ny testamenta taloha de tsinona jekory fa lay fanahy masina aty amin'ny testamenta vaovao zay arakotr'Andriamanitra ny olona voafidiny tahaka anao fa ny fahatelo de ny fanahy masina koa zay tombo-kase ho Paoly amin'ny testamenta vaovao de fanahy miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika zay le appartenance ny fanahin'Andriamanitra rehefa atao anatintsika zay nanaovana tombo-kase atsika de zao manjary mahatonga atsika tafiditra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny olona voavela eloka tafiditra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny fiangonana tafiditra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny fanjakan'Andriamanitra azay mahatonga ny tompony miteny manao hoe tsy misy fifaliana lehibe tak'izao ny an-danitra rehefa misy mpanota iray mibebaka zay le appartenance zay le sovy-tamina zany hoe rehefa ataon'Andriamanitra hoe vita tombo-kase ianao noho ny batisa noho ny famelan-keloka noho ny fahasoavana ny raisinao de zao manjary tonga vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra manjary citoyen fanjakan'Andriamanitra de fifaliana be any an-danitra satria miampindray ny olom-bovonjy azonao saratsaina hoe zany hoe fifaliana any an-danitra rehefa misy mpanota iray
mibebaka, miverina ao amin'Andriamanitra. Tsy very foana ny fahafatesan'i Kristy sy ny fangivy firindry ety ambonin'ny tany mba hamonjy ny olona, fa fifaliana lehibe any an-danitra. Ravako malahala matoky ara. Fa ianao de efa tenenin'ny tompo tahaka ny tenenany tamin'ny Zorobabela hoe ataoko fanombohaka se ianao. Eo ampelantanan'ny tompo ianao satria izy no nifidy ianao, de matoky fa hampandresy ianao izy. Satria efa nomeny fahefana, de matoky fa handrakotra ny voninahiny amin'ny fiainanao izy, ka hampamiratra anao tsy hitovy amin'ny zanak'izao tontolo zao, ary matoky fa hikarakara sy hiantra ary hitantana anao izy satria zanany ianao. Ivavakisika. Tompo ao misaotra anao zay noho ny amin'ny teninao zay azonay novakina tamin'ny teny malagasy. Manazava aminay fa tombo-kase zahay. Tombo-kase noho ny asan'ny fanahinao masina. Tombo-kase noho ny fahasoavanao zay nifidy anay. Tsy ny fiezahana ena ny herinay no mahatonga ny tombo-kase fa noho ny famindramponao amin'ny Jesosy zanakao. Tompo de ampahireo zahay satria zanaka tianao. Efa nomenao fahefana andresy ny fahavalo, andresy ny fanahy ratsy any amin'ny rivotra, handresy ny zavatsarotra rehetra, de esola ty anatinay ny fanahy mora kivy, esola ty anatinay ny fanahy mora miravoravo tanana, esola ty anatin'iny toe-tsaina mora resy am'izay rehetra mety ho fikelezana anay, fa ataovy matsiaro zay fa vita tombo-kase ka nataonao andresy. Ampahirezy koa zay tompo atsiaro fa rakofanao aminay ny voninahitrao, ka manjary mahana fifaliany zahay, fa mirapiratany zahay, tsy noho ny aminay fa noho ny amin'ny voninahitra ao zay ataonao hitanao sy hitanay amin'ny fiainanao isan'andro. Vavak'izay tompo ny fanahinao masina zay nanaovanay tombo-kase koa no hatsiarovanay fa zanakao zahay, ary raha zanakao dia adidinao. Indrindra ny teninao manao hoe raha ny zanako sy ny asan'ny tanako de aoka adidiko ihany. De mampahirezanay tompo amin'ny fiainanay isan'andro, miandry anay ny fiarahamonina ahavavolombelon'ny fahatsarana anay tahaka ny Zorobabela, de atao am'izay ho vavolombelon'ny fahatsaranao Andriamanitra, fa atao koa zay hifaly lalandava ary indrindra ame voninahitra anao am'izay rehetra ataonay. De mba fahasoavanao hatrany no ankininay ny fiainanay tompo. Amen.